Olona kitra kosa indray izy ity izay sady mahafinaritra no fialamboly satria ireo mpilalao sarimihetsika no andray anjara amin'izany lalao baolina kitra izany. Ia, mialohany resantsika an'izay aloha dia ampasahivina ianao fa isaky ny alatsinainy moa izany nefa niresaka ny mikasika ireo mpilalao zandry izay niatrika fifaninanana any Frantsa ihany sika mpilalao zandry ny avy amin'ireo sekoly isan-karazany ray amin'izy ireny mivoaka avy ao amin'ny ekipan'ny ajisayatsy izay izany fa lalaina nomenjanahary ny mikasikazy sy resaka manokana ny fanaovana taminy no ry hitanao ny andindinya ao anatin'ny gazety malaza mivoaka Rahampitsaka resaka lavalava ihany izay tantarano ny fiainany amin'izao fotoana izao ny fahombiazany ihany koa amin'ny ekipan'ny RCLSA misy azy ankehitriny izay no hitanao ao anatin'izay fanadidiana manokana ao anatin'ny gazety malaza hivoaka Rahampitso alatsinainy izay araka ny nambarateo dia tafiditra indrindra amin'ny fandarana asan'ny orinasa mpamokatra sarimihetsika sy coupe digital dia izy moa izany ilay fifaninanana lalao manokana izay tanterahan'izy ireo amin'ny alahady avy izao fifaninanana silalao izay fanandrina ny ekipan'ny malikila 104 sy ireo mpanao politika efa miomankomana daholo any zehetra moa amin'izao fotoana izao. Taorin'ny fahombiazana tany Mahajanga sy Tomasina ny faraparan'ny taona 2020 dia hanao lalao ara-piralahiana sy fanentanana amin'ny fikambanan'ny mpanao politika eto Madagasikara ny ekipan'ny malikila 104 ny alahady 10 mars izao etsy amin'ny kianjan'ny Mahamasina etsika izay mbola tafiditra amin'ny fandarana asan'ny orinasa mpamokatra sarimihetsika sy coupe digital izy ity. Samy nasain'ny mpikarakara avokoa moa ireo mouvance politika rehetra saingy atreto aloha dia ny mouvance Zafelbera sy Andry Rajoela ihany namaly ny antso. Tanjona amin'izao lalao baolina kitra izao ny ametraka ny ampofo fa dia hifanometanana amin'ny fair play tanteraka. Mariana fa tsy asiana resaka politika amin'io andro io fa dia hijanona ho fanatanjahantena sy fiaramientana ary fanomezantanana fotsiny ihany. Fieritreretako an'ilay izy aloha raha izaho manokana ny anton'ilay izy dia ohatrany karazana marcha de gala zany izy ity ohatrany spectacle tahaka ny spectacle hita fa tsy eo amin'ny endrika anankiray hafa dia ny faro manarakaraka zany miaraka amin'ny mpanao politika izay olombe eto amin'ny tanàna ray aman-dreny a dia fampisehona an'ilay fair play zany hoe hafa ny fiainana andavanandro a fa na eo aza ny mpanao politika ray aman-dreny sy zahay olona entina dia afaka miaraka milalao a eo amin'ny siansa dia zay fanehona an'ilay hoe tsika mianakavy daholo ihany reto fa tsy misy olo-gafa akory a izay ny hitako hoe zava-dehibe amin'izy ity zany hoe zay ve zany hitanareo hoe afaka ampitana afatra ve izay zavatra izay zany raha amin'izao fotoana izao raha ny afatra mety ho hita amin'izy io zany dia ny hoe fihavanana anankiray a dia eo ihany koa ny hoe afaka miombona ao anatin'ny fahasamihafana tsy misy fahavatra vaovao akory zany fefa fantatry ny rehetra fa mba aseho mivantana ho hita amin'ny maso. Ny alohan'io lalao io ho an'ny sokajy lehilahy dia isy ankio ny fionany eo amin'ny sokajy vehivavy izay ketrohan'ny ekipa malokila hadisy ny fikambanan'ireo mpanakanto vehivavy amin'n'iray ora. Ankoatran'ireo lalao amin'ny taranja baolina kitra roa ireo moa dia isy ankio ny fanentanana ara-javakanto isan-karazany hitranga eny amin'ny kianjany Mahamasina amin'ny fotoana io.